Raha ny toetr'andro no indro tombanana, efa miha malefaka ilay alizay. Ahazorana isika any avaratra atsinanana, ny faritra sisa kosa ho vinavinaina mety hamay. Manatitra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy mpanaraka tsy tapaka ny Météo. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia alizay malefaka no mandrafitra ny toetry ny andro. Ho antsika aty avaratra atsinanan'ny Nosy aty no somary hanorana ny andro ary ho maina kosa ny faritra sisa rehetra. Raha hitantsika amin'ny sary dia misy an'ity rindrin-drahona izay manantona an'i Madagasikara ity, izay ho vinavinaina amin'ny fiandohan'ny herinandro any no hanome orana antsika any atsimo any. Koa iangaviana isika mpanjono ny ranomasina sy mpampiasa ny ranomasina amin'iny tapany atsimo iny mba hitandrina satria hahery ny rivotra ary hanonja be ihany koa ny ranomasina. Raha ny toetry ny andro voavinavina ho amin'ny rahampitso maraina ary dia hanorana malefaka ny aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo, Torak'izany ihany koa ny aty Fort Dauphin aty. Hisy zavona kosa eto amin'ny afovoan-tany ary saika ho maina tanteraka ny andro amin'ny faritra sisa rehetra. Raha ho an'ny tapany hariva kosa indray ara dia hanorana malefaka hatrany aty amin'ny faritr'i Sava sy Analanjirofo ary aty Melaka aty koa dia ahitana orana malefaka. Saika ho maina avokoa ny andro ho an'ny faritra sisa rehetra. Raha ho an'ny maripana vao vinavina ho amin'ny rahampitso maraina dia saiky nahitana fiakarany avokoa manerana an'i Madagasikara satria 12 degré celsius sy 13 degré celsius ny eto afovoan-tany ary manodidina ny 17 sy 18 degré ka hatramin'ny 24 degré kosa ho an'ny morontsiraky ny Nosy. Raha ho an'ny tapany hariva kosa indray dia hafana ny andro satria manodidina ny 26 degré celsius ny eto Analamanga. Hanevokevoka kosa ny andro any Mahajanga sy Maevatanàna any satria mahatratra hatrany amin'ny 34 degré celsius. Raha toa ary ianao ka hivoaka ireo firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara dia saika ho maina avokoa ny andro any Paris, Milan, Johannesburg ary Nairobi. Hanorana malefaka ary mety haraha-kotroka kosa izany raha toa ianao ka handeha ho any Bangkok. Ho an'ireo nosy ivelan'i Madagasikara kosa indray ary dia saika hanorana malefaka ny any Port Louis, Seychelles ary Comores. Ho maina be kosa ny andro raha toa ianao ka handeha ho any Saint Denis. Izay indray ary no azonay avy aty amin'ny sampana fampahalalana ny toetry ny andro natolotra tamin'ity anio ity. Isaorana ianao nanaraka tsy tapaka anay ary mirary faran'ny herinandro sambatra ho anao izahay Météo. Mankasitraka tompokolahy, mankatelina tompokovavy. Ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.